Ny FES na ilay antsika hoe Foundation Hébertus Stiftung no amolavola tanora mahay mitondra na ihany koa mahay mitantana amin'ny alalan'ny fandaharana asa ALTP. Raha ny fantatra moa dia anaraka fiofanana manokana mahakasika ny fampiavanam-pirenena ireto tanora ireto ary ao anatin'ny andehan'ny fahafolo no misy azy ireo. Dimy amby roapolo ny ana-dano anaraka fiofanana mikasika ny fampiavanam-pirenena any Afrika Atsimo ny fahatelo amby roapolo hatramin'ny fahatelopolo ny volana novembra ho avy izao. Inona no andrasin'ireo mpiofana amin'izany? Ny toejara moa izany dia mila miombona ny rehetrarehetra mamaha ny olana. Izay aloha izany ny fangatanay amin'nyaitpia satria tsy olona reraky ny mahafahany metra firenena satria efa nisy olana hatramin'izay a dia antsika nefa tiaka digana vaovao a dia ilaina angamba ny firesahana sy ny famahanany olana miaraka. Nambarany avy eo anivon'ny FES fa saika loha hevitra mikasika ny fiainam-pirenena no dinihan'izy ireo. Zava-dehibe aloha ilay lohahevitra hoe fampiavanam-pirenena izay iainantsika amin'izao fotoana izao a iainantsika lohahevitra miara-mitady vaaolana tsika ho an'ny fondation Frédéric Chabert miezaka na dia miezaka tsika hoe fiofanana raha notanterahana ny lohahevitra rehetra izay doniana mandritry ny taona ohatra hoe taona efatra amin'ny folo sy roa arivo ity a dia miompana indrindra amin'izay tena mahakasika ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao. Ohatra izao a tamin'ity taona ity namafisina ny lafiny tantara ny Madagasikara tamin'ny fiofanana ho ALTP tantara satria azo eritreretina hoe eo a andinganana fanaovana dingana anankiray tsika ary manantena fa isy tantara vaovao tsaratsara kokoa amin'ny Madagasikara moa dia tsara ny afantarantsika ny tantara dia afahantsika manorona makalesona amin'izany tantara izany dia ny tantarantsika moa izany a fa ny tantarany firenen-kafa koa izay mety hoe mety nandalo zavatsarotra tahaka atsika mety ho zavatra mbola sarotra noho nandalovantsika raha nandalovana sarotra moa mampitahany ilay izy samy manany maha izy azy ny firenena tsirairay samy manany olana sindray raha ataontsika hoe tsy misy ady teto Madagasikara fa tamin'ny firenena samihafa nisy ady vao hoe tena tonga amin'ny fahaleovantena Madagasikara tsy misy ady nefa tsika koa miara-mafantatra ny ady izay atrehan'ny isan-tokantrano amin'izao fotoana izao ao anatiny mbola hoe mitady fanarenana mihitsy ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao. Ho fanomanana izany fivanianana any Afrika Atsimo izany no dia nisy ny fihoananireo mpiofana eo anivon'ny ALTP andihan'ny fahafolo tamin'ny lehiben'ny masivon'ny Afrika Atsimo sy ny taleparitry ny FES teny amin'ny trano fandraisam-bahiny Louvre Antaninarenina. Nambaran'ity farana fa tany am-piandohana dia tany Maurice no voatendry anaovana ny voyage d'étude fa ireo mpiofana mihitsy no nanolo-kevitra ho any Afrika Atsimo tamin'ny indray mitoraka ity no ny mazava-dehibe ny fampiavanam-pirenena ary afaka ilaina tahaka tsara ny Afrika Atsimo amin'izany lafiny izany.